Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Laina Zoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro fahadimy. Izay ny zavatra natrehako omaly alina tany ry brigadier a. Eh! Tena mafy le olona fa saika maty aho raha tsy fetsy sy nahay niaro tena. Zany ve inspecteur? Dia ireto seringue ireto no hitako tamin'izy ilay nisavasava tao. Mety avy nampiasainy angamba ireto. Eh, lalina indray izany. Ary mino aho fa na eny akaman'ireo henjana any na koa olon-tsotra mitady loza. Ary tsy lavitra fa akaiky sy mahalala ny zava-misy. Izany ve? Mila miverina misafo matetika eny ihany aho ary ampahamailona. Mety efa mailo koa mantsy izao iny olona iny an. Hum, fa tsy dia salama angaha ianao izany ry brigadier? Toa ohatran'ny hoe somary malaindaina, tsy dia ahitan-teny firy sy malazoazo endrika izany. Sa diso ve ny tombako sy ny fijeriko e? Eh, somary manavy kely izay angamba fa tsy izany e. Izany an? Mety hoe amin'ilay tsy ampy torimaso loatra. Noho ny asa efa raha mahita e. Hum, hay. Mirary fahasalamana raha izany ko. Tsy hanome loza amin'ity paoziny. Ary sao dia poritra ary io no manao toa tanana eo e. Tsia, ary sao dia mba tia izy e. Ary mimehy angaha ianao izany inspecteur? Mba zarazarao ihany aloha na dia izany aza e. Raha ohatra ka. Ah, tsy dia misy hoe inona ry brigadier fa somary lasa kely tany amin'ilay zana-drahavaviko fotsiny ny saiko a. Dia izay. Tompon'ny fianianiana sy ny fihomehezana mantsy izay mirahavavy mianaka dia lasa tampoka tamin'izay ny saiko teo e. Hay ve? Eh, eh. Fa avelao any izany zavatra tsy misy dikany izany re a. Inona kosa izany io fa zavatra hafa mihitsy ny ato an-tsaiko e. Dia ahoana kely kala Riantsoa? Mandeha tsara ve izao fianarana izao sa hoe Ilaozana variana fotsiny amin'ny olana misy anona fotsiny ohatra. Avy indray tao dia tsy mifanadroadroany a! Aiza koa dia hoe izany foana fa ianao koa. Asako? Eny e, ny fianarana aloha mafy e! Fa tsy maintsy ezahana raha te ho tafa sy te hanatratra tanjona e! Izay mihitsy. Ary rehefa tanterahana dia tena tanterahana fa tsy lasa ohatran'ilay mpanao vava maty an-drano fotsiny a! Fa izao tokoa an saika hadinoko. Inona indray hono? Andeha hanao stage izay amin'ny herinandro ho avy izao. Dia mba mampilaza aminao fotsiny sao hoe tampoka be na na ohatr'izany. Izany an? Dia aiza ilay toerana? Firy nareo miaraka amin'izany dia firy lahy? Hafiriana no any? Sy ny sisa e! Tiako ho fantatra daholo. Henjana izany ry Tatika a! Ohatry. Hita mihitsy hoe polisy marina. Ohatran'ireny hoe atao enquête ireny mihitsy ary ity. Kala kely ity koa izany a! Ok ary e! Any Belobaka dia efa bafy izay no mankany. Raiso groupe amin'ilay thème nosafidiana e! Dia tapa-bolana ny faharetany. Ao! Dia ankoatr'izay? Mazava tsara aloha. Fa izany ve akia tsy any amin'ny misy an-dry Hervé izany a? Nga? Dia dia hoe maninona ka? Aa, tsy misy hoe inoninona ka, mety e, mety, mety. Inona koa fa haiko indray izao ny eritreritra ry Taty. Izao fotsiny akia. Any an-tanin'olona any nareo an! Dia tandremo ny fihetsika sy ny fomba ary ny fahaiza-miaina. Eny tompoko. Dia ilay namana hoa. Antitra teriko ihany fa sao hifampitaritarika sy hifanaotao foana any an! Voaraiko tsara re izany ry Taty a! Aza maneno fa mba araho am-bavaka ihany ary izay e! Eny akia. Fa ndry ity moa izany izao aloha taona fahafiry tokoa amin'izao e? Fa tsy tadidiko na efa niteniteny anah izany ve ndry sa hoe tsy mbola niteny? Mbola lavitra lalana ry Taty a! Izao aho izao vao taona faharoa kely izao e! Hay tokoa moa? Humm. Tsy misy hoe lavitra izany akia fa alefa foana. Vita foana ny anaran'io. Kaiza kaiza e! Ho aiza izy izany? Andeha hifalila amin-drahalahy Akama e! Hamonjy fety ve izany e? Zay zay dia tsy asain'lisany a! Andao hiaraka hisaoma aminay e! Ary hanandrana ny vita malagasy sady tsara kalitao a! Ankarana Drinks! Malagasy aho, tsara kalitao! Tsy nofinofy ity fa tena mandeha, milay be ny lalao miaraka amin'ny Bet 261 sy Orange Money. Vaovao be miaraka amin'ny Orange Money irery ihany. Efa azonao atao ny lalao Quinté 261 na ao amin'ny 244 dièse na ao amin'ny appli. Tsy izay ihany fa rehefa mahazo ny ticket, tonga dia miditra avy hatrany ao amin'ny compte Orange Money anao ny vola. Tsindrio ary ny 244 dièse, 315 dièse ary safidio ny lalao tianao atao na miditra fotsiny ao amin'ny appli. Dia sambatra ery e! Orange, eo anilanao. Saba ô! Ie! Izy mihitsy! Miverina ho ahy ilay vovon-tsavony nanamady indrindra ny tiany rehetra hatramin'izay. Saba! Humm! Manitra ery! Sady manifaka aok'izany, tsy manimba tanana. Efa misy hanitra maro isan-karazany anie vovon-tsavony Saba e! Sady manome endrika vaovao ny lambanao ny Saba a! Andramo dia ho hitanao fa hafa mihitsy Saba! Mandroatra tsara! Mankafy be foana eo am-panasana lamba e! Toy ny soatoavina malagasy mihitsy ny Saba fa tsy fanasan-damba fotsiny. Manomboka izao ary, jifao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao ny vovon-tsavony Saba. Saba! Tena anay kosa aloha no nanaovako tapody matetika tany amin'ny tranon-dry zalahy akama ireny latsaka alina tamin'ilay tsy faram-piaviana nijoboko ireny e. Sady an'ilay ireny ambina injectable koboko ireny rehefa ilay nisavasava naharitra tany amin'ny bandy. Ary aleo aloha hotsoahana amin'izay koa itony mpisy ato anatin'ny phone koboko tany itony fa tsy dia afindra ato anatin'ity anaty. Ao. Zay. Ohatray ilay ty e. Toa miramina be koa rangahy izany e. Sady tsy misy réseau mihitsy ah. Hay. Eto kay ka. Ary zafy izany ato izany. Hum. Chérie hono. Tsy ilaina izany e. Ty indray ah. Mon frère man. Le bandy baka indray ty izany. Hum, foana an'le setry ty izany. Ary ito. Deba. Aleo rangaha andramana any aloha sao dia mba nenjana ihany niaraka tamin-dry zalahy ty a. Lasa zao. Kaiza kaiza? Deba ve zao? Ô zalahy, iza lahy ty? Iza? Mangaro biby mpandavaka sa anga angatry seta? Deba tsy mila vazivazy hein. Calme aloha Deba fa inona ary ty a, inona ary ty tintin be ty? Tsy zany fa mba misy collabora ohatra e. Inona tsara? Zao Deba, akamandry setra sy ny tariny ihany isika e. Kobonao ihany ry zalahy fa nijoboko ireny. Dia mba relevy vaovao ny bandy e. Ha! Tongava elah ty kary zao dia zao. Ok Deba. Ary tairo aloha mba asivo coordonnées kely fa mibandy ange hoa zaza vao e. Hainy toa ihany fa ry Rasetra ny tanan-kavanany toa tamin'izany fotoana. Ok e. Fa fa mila tonga aleo lah. Deba tsisy monga. Fa fa lah koa tsy tonga misangisangy loza a. Azaiko tsara elah e. Ka henoy tsara ary. Tonga aty izany. Ary tena henjana be izany camp blindé izany a. Aty amin'ny somary takotakona aty mihitsy izany no misy an-dry lerony. Hum. Mila mailo ihany lah raha te ho aloha n'inon'inona zavatra hiseho ato a. Sady tsika koa efa mipainsa kely tamin'ilay fandehany. Ary eo aloha potserina ny sonnerie. Ohatry ity e. Ary toa tonga dia bandy roa be manao cagoule no tena ary eto. Manao fihetsika amin'ny basiny hoe midira zany. Oay! Vao niditra dia narindrin-dry zalahy ny vavahady dia. Euh, ok aloha ry zalahy fa inona ary ty a? Ohatray. Dia nataon-dry zalahy maty sava ny vata-tenako. Lasa ny an'ny leboleta sy antsipika. Dia tena tsy maintsy hoe tanam-polo aloha izany. Oay! Ary tena taraiky tadiko ny batsako le. Iny nalain'le bandy ray iny. Sady vinitra be lery iny lasa. Mamay alisany ihany. Ato koa tonga dia blindé be ny sécurité. Bandy efa ho valy reto manodidina reto. Sady tonga dia manambana basy daholo. Efa miverina le ray sady nanaraka amin'ny ohatra e. Fa ty ve zany type zany e? To rangahy efa mitsipozipozy ty fahitako azy. Vomanga ratsy tefy kosa angamba zao le asa. Sinoa kely maso. Tapaka amponga kely ny adala zany. Miaraka amin'ilay kibo efa ho iray kilao angamba ny taim-boraka ao anatiny. Saba! Ie! Izy mihitsy! Miverina ho ahy ilay vovon-tsavony namadika indrindra ny tiany rehetra hatramin'izay. Saba! Ankarana Drinks. Malagasy aho, tsara kalitao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Ilay nazoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.